Eka aleha spécial Sheila tsika androany an, ary hitanareo amin'izany fa tonga de efa tonga de efa miainga ilay izy ary misy entrain tsara. Mety ho gaga ihany ny sasany hoe maninona ary izany ny hira alefa nefa ny very namana, very akama. I Tony dia Tony Tamatave izany maty izy io an, zanak'i Miramar an, samy mahalala azy na Tamatave na Majunga. Ary tena Tony anisan'ny olona calme. Raha hoe misy olona manana tsy manana fahavalo eto ambonin'ny tany an, dia Tony no atao hoe anisan'ny hoe voalohany angambany. Ary Tony dia rehefa mandeha ilay karazana hira ohatr'izany dia maka tsy taitra izy ary miditra ao anatin'ny olona ao izy mandihy dia maka tsy taitra izy manao, tsy taitra mihitsy izy mandihy izany ary tsy mba misy hoe excès izany ny fomba fandihizany hoe na hoe mampandihindihy fitombenana na mampandihy tsaitsay e. Kanefa dia mety ny bal an'i Tony ary izay no maha Tony an'i Tony, maka tsy taitra izy, tena nodimandry androany i Tony izany tapa-bolana monja taorian'ny fodimandrin'i François Bedo, samy mpinamana akama akaiky daholo izany ary Tsy afenina fa ny coin anay rehefa tonga Tamatave na misy zavatra atao any Tamatave dia ao Miramar ary mandray anay amin'ny fitiavana sy tsikitsiky ny fianakaviana an'i Tony, ny ray aman-dreny, mamangy ny fahoriana ny fianakavian'i Tony moa izany ny tenako eto amin'ny anaran'ny namana maromaro, akama maromaro, ary raha ny fahafantarana azy dia any any Ambilobe ny razana amintsika miteny izao. Ao ny mieritreritra hoe tonga dia alevina androany ihany satria amin'ny maha silamo azy, ao indray no miangavy hoe mba tokony hampodiana Majunga izy. Io moa tsy miankina amin'ny akama fa ny mamany no mandidy sy manapaka ny amin'izany ka hitantsika ho hitantsika eo ny tohiny. Fa ny zavatra le rano anie ry zalahy, ny zavatra tokony resahana dia ny hoe inona no tokony hetsika na ny fihetsika ataon'ny akama par rapport an'izany. Miandry ny resaka sy ny toromarika avy any amin'ny fianakaviana fa dia izay ny amin'i Tony. Ny fifandraisana sy Tony manokana dia efa elaela izay roalahy no tsy dia nifanojo firy satria nisy fotoana ihany koa Tony dia tsy salama ary efa elaela ihany izy no tsy salama izay ary na izany na tsy izany ary rehefa akama dia akama. Ny olona tena akaiky an'i Tony izao dia ry Né député ireny, minisitry ny paositra taloha, ry Ahmad Ely député, izay miezaka manampy ny fianakaviana amin'izao ora izao amin'ny momba ny fikarakarana ny razana. Maromaro ny tena ry Anise, ry Achille, ry Moril, Moril Vonjy izany io, ireny tena akaiky an'i Tony mihitsy. Ny tenako moa tsy any an-toerana dia tsy afaka ny hilaza zavatra betsaka fa dia mamangy fahoriana ny fianakaviana. Atao alefantsika ity hiran'i Sheila ity an, mba hahatsiarovantsika an'iny zandry iny an. Tao ary an. Tapahako kely an, raha ohatra nareo manana fanontaniana amin'ny émission androany ity dia afaka mametraka fanontaniana amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao an, izay no hay senatera kay ny amin'izao fotoana izao fa azafady an, afaka mametraka fanontaniana nareo ary karaka- momba ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, grevy à gauche, grevy à droite satria izay no vetin-kevitra ho developper-tsika androany an. Ndao ary. Ie, torak'izay izy rehefa le man- azafady an, vetivety karakara kely. Trouvez des clients à proximité avec les annonces Local Service. Vous voulez tout. Zay izy, ohatran'izay izy am'le hira le maherihery vaika ireny de maka tsy taitra foana izy. Ok ary, arahaba tompoko. Buenos dias hozy le zanak'izay. Bonsoir. Mikezia hozy izy ny japonais, ny ao hozy ny sinoa an. Salama aby tsika hoy ny gasy an. Iny reraky sareraka iny ve azo hazavaina? Inona ny resaky sareraka tompoko raha tsy madiso alefaso le lien an, dia alefantsika eto mihitsy mba tsy hampavery ny satria maro ny resaky sareraka manko. Bon. Ny vetin-kevitra nentiko zany an de hoe raha mitohy izao nalefako omaly zay an dia ao ihany le miresaka mivilana moa de ao le miresaka mba mahita an'le zavatra tiana lazaina zany. De ny teniko de hoe raha mitohy izao zavatra mitranga eto amin'ny firenena izao dia possible hoe mety mpanamoly ery andrefan-tanàna na avy ery atsimon-tanàna na ambany atsimo na ambany atsinanana no tonga eo amin'ny fitondrana ary very tanteraka ny tsisy elanelam-panahy intsony amin'ny fahendrena sy ny fahajilambo-tiana. Manahirana le zavatra mitranga satria rehefa tena dinihana le zavatra mitranga zany an, ary ma- tena hoe sarotra zany le mala- manjary lasa be fahoriana ianao an, am'le maza- mahalala sy mahita an'le zavatra hitranga. Ary hitanao nefa le hitanao nefa le lalan'le zavatra mandeha, ohatran'ny misy mandeha mankany am'le tsy mety. Ary ilay vahoaka mihitsy no azo ahodina. na hoe amin'ny teny tsotra fotsiny hoe azo manipuler-na andeha any amin'ny safidy ny lalana tsy mety. Fa ahoana no mahatonga an'izay hoe le vahoaka mihitsy no azo ahodina? Satria ny ankamaroan'ny vahoaka dia eo le fahantrana, azafady an, mihozongozona, ngozona, eo le fahantrana, eo le tsy fisiana, ary eo koa le tsy fahafahana miaritry ny mafy intsony ary ny satria efa henjana loatra le jaly eo amin'ny fiainana andavanandro ka hany ka na raha misy fotsiny ny tolotra cinquante mille, cent mille, cent cinquante mille, deux cent mille, mainka moa fa amina tapitrisa dia roboka avy hatrany le vahoaka ka mandeha. Tena za miteny hoe vahoaka io tsy tsy hoe tsy hoe vahoaka aman-jatony an, fa amin'arivony mihitsy ary quelques dizaines de centaines on va dire no ataon-drahalahy mercenaires amin'ny zavatra mitranga anankiray. Ary imaginez anie hoe raha vahoaka arivo andoavana cinquante mille ampidinina amin'ny toerana iray, ça ne coute que cinquante millions. Ary nefa izay arivo izay rehefa manentana izay an, mahavita zavatra be. Eo aho zany mahita an'le situation amin'izao fotoana izao hoe ho aiza ity lalana ity? Na inona zany na inona fanazavana scientifique, sociologique azo entina ao anatin'izay fandehanan'ny raharaha hoe ho aiza ity lalana ity de ny fahantrana sy ny kibo mila voky no mibaiko an'izay zavatra io. Fahantrana satria araka ilay teneniko teo ambony hoe raha misy cent mille fotsiny na cinquante mille fotsiny ara de efa mi-calcule ny vahoaka hoe folo tsika ato an-trano an, donc zany tokony mahazo cinq cent mille tsika androany hoe andao. Iza fotsiny ny tohanana e, ze ataonareo eo tsy kaoty rehefa hoe bon, efa maro ny tsy tia an'i Andry Rajoelina, Andry Raj- Andry Rajoelina, de iza fotsiny ny tohanana de ndao. Io zany na ohatra ara hoe rahampitso zany, atao manko zany hoe hita zany ohatran'ny hoe henoheno zany, henoheno hoe manomboka miketrika miaraka amin'ny opposition zany, mi-créer opposition Andriamatoa Mamy Ravatomanga, fa izy moa fetsy, ny aty aminareo vahoaka tsy mahita an'izany, fa izahay aty ambadika amin'ny antichambre, amin'ny alalan'ny sofina sy maso any ambadibadika any no mahita hoe efa manomboka ary tsy vao izao, efa ketrika elaela, farafahakeliny eo amin'ny dimy volana eo am-bolana eo, ary tao anatin'izay koa no nanomboka nivoaka ilay hoe tsy mifankahazo intsony izy mitsam. De eo zany le izy misy hoe ketrika zany ary eo le hisian'le hoe sady tsy miaraka amin'i Andry Rajoelina no tsy miaraka amin'i Ravalomanana, satria Ravalomanana raha vao tonga eo amin'ny fitondrana araky ny fanadihadian-drahalahy zany de hoe andrapaka seul io, ary tsy alalan'iza n'iza fa ny azy irery ihany no fantany, efa niarahana hita kosa aloha zany, ka na olona mpanao menaka tery amin'ny arabe tery ara voatery nogadrainy mba mba hampandeha ny Tiko-Hall, satria tsy nandalo tamin'ny Tiko-Hall ny importation an-drahalahy fa tonga dia avy any Egypte, ary raha nanana projet ny olona hoe hanao tahaka ny ataon'i Galiba amin'izao fotoana izao io en port-n'i Tamatave io. Dia tsy omena alalana satria tsy akaiky ny filoham-pirenena tamin'izany, dia izany ihany koa moa no averin'Andriamatoa Andry Rajoelina. Izany hoe le calcul zany dia calcul saosy fotsiny. Tsy afa-po fa tsy nomen'i Andry Rajoelina place izay tokony hahafatrapo azy ny andaniny. Ireto teneniko hoe miketriketrika manomana opposition hafa. Raha mifan- raha izaho aloha no anontanianareo, amin'ny maha mpanao gazety amiko dia hoy zaho hoe tsy hitako loatra izay olana amin'izany kanefa efa fantatritsika loatra ilay hoe Pablo Escobar a, dikan'izany andeha hanapotika firenena indray. Eritrereto izany hoe ataon-drahalahy kilalao mihitsy ilay fiainam-pirenena. Tsy afa-po ny tompon'ny baolina fa tsy fahavelan-drahalahy miditra eo ambony terrain dia lasa ny tompon'ny baolina mikarakara fanakorontanana an'le match, manakarama ny arbitre, manakarama spectateur hiorakoraka ny arbitre sy ny fédération, hiorakoraka ny fédération. Dia na tsy manomboka ny baolina na resy, baolina tokony penalty dia tsy tsofin'le arbitre, f'efa vitan-drahalahy pipe na négocier le match. Inona ny fisehon'izay eny ambony terrain? Grevy à gauche, grevy à droite, inona ny antony? Hanozongozonana an'ny fitondrany Andriamatoa Andry Rajoelina. Mazava be fa tsy ingahy Ravalomanana mihitsy no hanam-bola sady izy efa samy mahalala daholo fa mandraitra atody. Samy mahalala an'izany daholo ny rehetra rehetra hoe fa ingahy Ravalomanana dia mandraitra atody. Dikan'izany, iza zany ny financer an'ireny grevy à gauche, grevy à droite ireny? Mazava ho azy fa ny mpanam-bola amin'izao fotoana izao, tsy Andriamatoa Andry Rajoelina mihitsy no andeha hi-financer an'ireny. Rehefa misaina sy mandinika kely izany ny fitondram-panjakana dia tokony ho fantany hoe fa maninona no mitambatambatra daholo ilay izy. Ilay izy koa nefany noho ny tsy voaloa ny karaman'ny olona, manana problema tarainana ilay olona ary légitime ny fitarainan'ny olona. Fa izao no tsy fantatrareo olona ireo. Ile rangaha le mi-financer an'le grevy avy ato avy ato ambadika ihany anie no nihinana ny volan'ireo olona ireo e! Satria ny facture an'le rangaha io izay amina tapitrisany, amina milliard tompoko isan'andro isan'andro nga Pablo Escobar zany no mandalo ao amin'ny trésor ary tsy maintsy payer fa ny anao de mandefitra doly. Averiko. Ny facture an'io rangahy io izay aman-tapitrisany amina milliard koa dia vao tonga dia tsy maintsy payer. Firy nareo entrepreneur no tsy payer amin'izao fotoana izao ary wanted. Dia io monsieur mouvement ana grevy fa andao rangaha fa mety ho voalohany voalohany antsika amin'ity mouvement ity a. Midona amin'ny rindrina ianao tompoko. Midona amin'ny rindrina ianao satria izao ny antony. Ilay rangahy io no tompon'ny lakile nandritry ny firy volana ary aman-taonany tao amin'ny finance. Voaloa ve ny volanao? Izany hoe raha hanao tolona zany ianao, tolona mazava mipetraka tsara, ary zay no tena mahatonga an'izy hoe manahirana satria le vahoaka tonga am'le hoe tsy te hahalala fa aleo rangahy aloha mitontona any fotsiny io Andry Rajoelina io, zay le izy zany de avy eo mifanaraka. Ah, ndraiky anao. Na izaho koa ary d'accord am'izay rehefa izay no ataontsika rehetra. Fa mi-saisir sady ny mpanao politika mahaiza nareo miaro ny tsy fiverenan'izany Pablo Escobar zany intsony ao anatin'le cycle politika. Nisy ray aman-dreny zay tena niteny ary latsa-bava mihitsy hoe oh ka rangahy mba tsy ho voavidin'ny lerony intsony nareo. Latsa-bava zay ray aman-dreny zay hoe aoka rangahy mba tsy ho voavidin'ny lerony intsony nareo. Azonareo an-tsaina zany an, indray andro any lazaiko anareo zany hoe izy zany ray aman-dreny zany, fa tsy ampoizinareo zany ray aman-dreny niteny an'izany hoe aoka rangahy mba tsy ho voavidin'ny lerony intsony nareo. Satria misy olona manangatsanga zao avy any amin'ny faritra, misy olona manangatsanga aty an-dafy aty. Dia matahotra daholo na le Malagasy ary hoe sao dia mba voavidin'ny, sao dia mba i Pablo Escobar ihany ary no ao ambadika itony e. Petraka izay fanontaniana izay satria Pablo Escobar fetsy be, izy tsy mipoitra mihitsy. Fa le olona mitondra an'le tolona no antsoiny any an-tranony na antsoiny any amin'ny biraony. Tokony mba hisy paparazzi ihany zany eny akaikikaiky eny. Mba maka sary hoe ity ny tomobilin'i anona niditra tato tamin'izao ary nivoaka tato tamin'izao. Tsy sarotra ny maka an'izany tompoko. Si l'opposition veut se donner les moyens. Mba ahafahana manazava an'le vahoaka hoe tandremo a! Koa ohatran'ny ity rangahy ity toa ohatran'ny Atra ihany no mananona azy an! Tandremo an! Ohatran'izao le ity mouvement ity ohatran'ny toa tena tsy très catholique loatra an! Bref, raha ohatra zany mitohy izao zavatra fandehany izao dia izao. Sarotra amin'le Pablo Escobar manko ny hametraka olona tena hoe mahay noho izy. Sarotra aminazy zay. Sarotra. Fa tsy maintsy tady dondrona, tady dondrona mahay izy. Arak'le teneniko hoe tsy voatery intellectuel de hoe intelligent. Fa misy koa nefa ny intellectuel fa vendrana ihany. Misy zany. Mahita ianao maro amin'ny miakatra TV plus misolelaka reny, ah i Andry Rajoelina koa aloha de reo, de diosina daholo le paramètre rehetra amin'ny alalan'ny analyse zay atao, de eo no mahatonga an'ilay izy hoe na dia intellectuel ary vendrana ihany. De raha izay zavatra izay no hitranga, Ny intellectuel voaisakisaka hoe misaky nareo, ny manam-pahaizana voaisakisaka hoe misaky nareo. Normal be raha mpanamoly no tonga eo fitondrana. Am'izao fotoana izao ary efa misy manendrikendrika hoe, misy mi-accuser hoe, ry zalahy anie toa ohatran'ny efa mifoka mokety e! Kanefa tsy any le ady hevitra fa entina tratrantsika hitarana le izy hoe ô Ramalagasy ô, rahoviana ihany ianao ny haranitra ary rahoviana ianao no tonga saina fa ataon'ny olona soavaly fotsiny de mitohy foana ny finanana satria izao ry zalahy miady de créer-na daholo ty problema rehetra rehetra ty, manao séduction amin'ity opposition rehetra ty, ao mety hisy hiteny hoe fa manino monsieur Fleury miteny an'izany, ohatran'ny hoe miaro an'i Andry Rajoelina ianao miteny an'izany, tsia tompoko ô, tsia, miala an'Ankatso de Ambohidempona. Sanatrian'izany ve miala amin'i Andry Rajoelina dia hiditra amin'ny Naina Andriantsitohaina? Miala amin'i Andry Rajoelina ve dia hiditra amin'ny Hajo Andrianainarivelo? Miara amin'i Andry Rajoelina ve dia hiditra hiaraka amin'ny Ntsay? Misy an'iza Ntsay? Maro ny zavatra Ntsay, maro ny zavatra tsy hay. Zany hoe ohatran'ny misy Karazana tsy hoe ohatrany fa tena misy ny teneniko, processus andehanana any amin'ny fahapotehan'le fitondrana mihitsy am'izao fotoana zao. Ça ne dérange personne aloha satria le Andry Rajoelina koa le taux de popularité-ny efa ambany be. Zany hoe raha te ho avotra zany Andry Rajoelina amintsika miteny zao ao anatin'izany atao hoe fitotonana na hiakapoka le fitondrana, tsisy fika afa-tsy anankiray, fika anankiray, samborina Pablo Escobar mivady. Tsisy fika afa-tsy anankiray, zay ihany. Satria mamay be le zavatra mitranga an. Mamay be le zavatra mitranga. Averiko ary apetrako ao anatin'ny saintsika malagasy rehetra izay. Zay manko le izy, le zavatra ataoko eto an, incompris. À l'instant où je le dis, à peine une dizaine qui me comprennent et qui tentent de croire. Mais la plupart, la majorité, m'écoute tout simplement, sans comprendre, encore moins y croire. Androany aho miteny zany hoe raha hitolona zany tsika androany amy zavatra zay ketriketrehan-drahalahy ao satria mandeha mandalondalo mipilaniplanina any zany ny hoe empêchement na motion de censure. Empêchement moa zany a mi-s'adresser amy filoham-pirenena, motion de censure ny premier ministre. De efa mandeha ny menace entre an'izy mitsamy. Menace ao anatin'ny guerre froide zany a, ohatran'ny hoe firaisana sovietika tamin'izany andro sy ny état fédéral américain, USA, USA zany. Ie, le olona eritreretinao mihitsy io Alexandro. Eo zany tsika no tena hoe manipulable ve le vahoaka sa manipulé? De dans les deux cas, je pense que répondre amin'izay critère zay daholo le vahoaka malagasy. Noho ny tsy fisiana ary noho ny tsy fahampian'ny betro. Tsy ampy le betron'le malagasy ka tsy voavaky ny hoe ô ry zalahy, andeha any amin'ny pataloha tery anie tsika ity e. Mba efa efa nitenenin-jao tsika ary niara-nahita daholo ny tenenina hoe zava-doza anie no entin'io Andry Rajoelina io e. I Andry Rajoelina sy Pablo Escobar io e. Sahako miteny anao fa raha zany Naina Andriantsitohaina izany no tonga amin'ny fitondrana, na izany Ny Hajo Andrianainarivelo izany, na dia transition fotsiny ary, na izany atao hoe Ntsay izany, dia miteny anao aho fa misy bandy anankiray tena président noho ny président, tsy izy io fa Pablo Escobar, ary tsisy afera vitanao tsony. Raha hieritreritra ianao ka ni-investir any Madagascar, tsy maintsy mandalo ny birao an'i Pablo Escobar aloha. Ce qui était le cas pendant les 18 premiers mois, premiers mois, 18 premiers mois de la gouvernance de Andry Rajoelina. Marary mihitsy ary mitaraina mihitsy ny vazaha hoe fa il représente quoi dans la structure? En fait, il ne représente rien. Mais celui qui est à côté du président, le super pote, président exceptionnel du pouvoir, il peut tout imposer. Même il veut prendre ton business, il peut le prendre. Il t'invite à partir, à quitter Madagascar. Ou sinon quand tu quittes de tonga ianao de mahazo IST. Efa lasa ianao zany de any ianao mahazo IST, de matahotra ianao miverina de tsy sahy miverina fa raisiny fotsiny société anao, tahaka ny nahazo ny tompon'ny société amy resaka sûreté aéroportuaire ao Ivato. Navelany nandeha de rehefa nandeha amizay de navoakany ny IST, interdit de sortie de territoire, tsy sahy miverina ny tompon'le projet, mahitao ny investissement amina million d'euros. Ahafahanao mahafantatra hoe tsisy état d'âme le olona. Raha te hijaly ianao any amy faritra avaratra, amitsika miteny zao, sauf ingahy Besoa, ary mbola misy antony koa zay hoe fa maninona ny Besoa no mahazo privilège any amy faritra avaratra, satria semble-t-il toa miaraka ny zanaky ry zalahy. Ah ben oui, ça peut avoir des privilèges. Ndray manana vavy moa, ndray manana lahy, de miaraky reo. De Besoa no karazana tompo menakely any an-talà na any amy faritra Sava amy resaka zay tokony business matanjatanjaka atao any. Mazava be ny zavatra mitranga. Tsy mifanaraka ny kaoty. Elah kosa lesy mba mihinana ry nefa za toa tsy miheno lahy le aza. Amina million lesy le vanille nefa za toa tsy mihinana le aza fa ahoana ty? À un moment à un autre raha vao resaka vola ny hitondrana fanjakana de tsy mifankahazo io. Fa tsy afaka miady publiquement satria ny antony de zao, tonga de tsaingo daholo ny dossier rehetra, samy tsy ataty de hamoaka dossier, de raisim-potsiny eo izy mitsamy avy eo. Izay no mahatonga anah manontany hoe fa inona moa no mahatonga an'ingahy Andry Rajoelina tsy mahasambosambotra an'ingahy Pablo Escobar? De satria noho ny fatahorana hoe lery manana dossier-ko, za koa nefa manana dossier momba an'i lery, de eo samy miandry eo fotsiny kanefany ny fanjakana tompoko de tokony miasa na amin'ny alalan'ny lalàna na amin'ny alalan'ny fana- hita izy teo fampiasana ny lalàna araky ny hitsiny sy ny halavany. Tsy miasa ny lalàna fa ny lalànan'ny mafia no miasa de normal be raha mikatso ary on ne parle pas de développement à Madagascar, on parle tout tout simplement de hoe inona indray no nataon'i lery androany? Aty alefaso aty amiko ny compte rendu zao zao zao, ndao rangahy asiana mody mitokana ary an! Lazaina fa rehefa avy aty andafy de hoe efa vita 100% fa manaiky ny frantsay fa za ihany ny kandida lany. Que nenni. Ka raha ianao ihany ny kandida lany k'inona ny andeha anaovanao fihetsiketsehana manangona vahoaka te hampiseho amin'ny la Frantsa hoe za mbola maître, za mbola manana capacité de mobilisation, mahavita manangona vahoaka am'ze lalana an-tanako, jereo. Les gens ils sont pas dupes. Fantatry ny olona na izaho Ramalala fa misy mahazo vola amin'ireny angoniny ireny. Créer-na le événement, entina le artiste mba ahafahana mi-drainer olona maro. Fa za miteny anareo, afaka manao fanamby tsika hoe le même jour, le même jour, tsisy artiste Andry Rajoelina ao Mahamasina. Pasteur Mayol eo Analamahitsy eo Antsonjombe fa miteny anao fa hipokipoka io Antsonjombe io fa i Andry Rajoelina mety tsy hafeno akory Mahamasina. Samy tsy asiana artiste an. Samy tsisy artiste de hoe ndao ary alefaso. Andramo anie zany e. Fa tsy sahy hanao an'izany défi zany mihitsy i Andry Rajoelina. Na hiodiky na hiodiky vanana, tsy sahy an'izany izy. Ary na izaho ara dia sahy hifaninana amin'ingahy Andry Rajoelina hoe ndao ary fenoin'ingahy Mahamasina fa za hameno anao Antsonjombe. Fa za sahako miteny anao fa tsy sahy izy. Tsy sahy izy. Izany hoe le le izy zany fantatr'ireto bandy ireto fa efa tsy any intsony ny fon'ny vahoaka. Kanefa zalahy club ray eo de hoe aleo ty ialana pas dieny zao fa aleo tsika manomana sarisarina opposition de alefantsika devant eo de mi-rejoindre antsika Ravalomanana ao amle fanonganana de amizay fotoana zay vita ny baolina. Ah oui, tel que c'est analysé, c'est facile. Tsy sarotra ny manongana an'i Andry Rajoelina satria le vahoaka efa tsy tia azy. Ary le izy ny tena mazava de hoe i Andry Rajoelina sy Pablo Escobar, BMW, Rinah Rakotomanga. Reo tena halan'ny vahoaka mihitsy reo. Fa izao ity anankiray fahatelo ity, i Pablo Escobar ity, efa fetsy, efa lasa ary ambadika izy. Eny e, misy iray amin'ireo vehivavy ireo koa, efa lasa ary ambadika koa. Fotoana fohy fotsiny sisa ny hampisehoana, hampisehoana anareo miporofo eto ireo fa miara-miasa retsy. Sarotra ny andraikitra raisinao ry vahoaka malagasy. Tsy te hipetraka amin'ny place-nao aho satria fantako ary hitako fa ho voafitaka indray ianao. Ary le famitahana dia avy aminao ihany. Tsy vanim-bany toetra ny mpanao politika malagasy. Zay mihitsy no tena marina. Tsy vanim-bany toetra ny mpanao politika malagasy. Jiolajiolahy toetra ny mpanao politika malagasy. Ka raha misy olona sendra misongadina ka azo fidiana, mena saosy, dia lasa koa iny olona iny, tsy menatra akory. Andeha hisalotra an'ity maha filoham-pirenena nefa ny olona corrompu ao anatin'ny kolikoly sy ny fahavetavetana tanteraka. Ianareo vahoaka ihany no hahita ny soratra amin'izany zavatra mandeha izany sy ny fisehon'izany zavatra izany. Fa ny androany aloha dia ny fikarakarana sy ny fanomanana an'izany no tantaraiko aminareo. Anjaranareo ny mandinika. Anjaranao ny mieritreritra. Rehefa midina an-dalambe dia tonga dia efa eto ny hoe Pablo Escobar dehors, Andry Rajoelina dehors. Amin'izay mazava ny zavatra takianao fa tsy mandeha fotsiny, mandeha gona, amidin'ny olona eny an-dalana eny. Vetivety fotsiny tompoko. Oui ô! Allô? Mbola manao émission aho fa efa ok e? Ok ary e, merci. Eo. Anjaranao ny mandanjalanja arakaraka izay tombontsoanao. Atao ahoana moa raha ohatra hoe 25 000 no mety anao androany, dia any Antanimora ny fiafaranao rahampitso, tsy de olana koa anie zany e. Amiko tsy de problema loatra zany, safidinao zany satria rehefa atao ny statistikan'ny olona migadra any Antanimora de ianareo tsy manana no tena betsaka any. Ka raha zay moa le ho avy tianao tedavina de tsy de mampaninona an! Mangalatra akoho ianao de efa satria tera-bao ny ankizy de mangalatra akoho mba hanaovana ro-patsa ho an'ny rony an'i ramatoa kely tera-bao, de tratra ianao de any Antanimora. Tsy salama ny zanakao de lasa olona tsy mpangalatra tsotra zao fa tena le nangalatra ordinateur iny tena dinihako tsara. De hoy aho hoe tsy manana ordinateur zao le zanany hanaovany tezy, de lasa izy mangalatra. Any io zavatra io. Zany hoe tena ao anatin'le besoin fondamental mihitsy zany na fondamentaux, ankoatran'ny hoe sakafo, vary sy laoka sy ny karazany, de lasa manaonao foana le ray, mangalatra izy, tratra izy any Antanimora. Inona ny antony? Fandraisana an'le 25 000 na le 50 000 ampidi-kizo anao. Satria ireo olona ireo tsy hieritreritra mihitsy hoe andao rangahy mba atao ohatran'izao ny hopitaly e. Ny hopitaly no namboarina. Andao rangahy atao ohatran'izao ity fampianarana ity mba tena atao milay ity fa hoe tsika sady mihinana mba mampihinana an'le vahoaka koa. Non. Aza manofy ianao. Mbola misy vola nindramina nanaovana propagandy tsy maintsy mamerina le filoha. De inona ny dikan'izay? Mamerina le filoha mikipy par rapport am'le zavatra ataon'le mpanome vola. Oui. Ary je doute fort hoe zany Naina Andriantotohaina zany il arrive à tenir face à Pablo Escobar. Zany Ntsay zany il arrive à tenir tête face à Pablo Escobar, encore moins ny Hajo. Fantatra nefa ny mode opérateur amin'i Pablo, apetrany eo le olona, de rehefa tsy mety aminy de miasa daholo ny média rehetra de akapony. Teknika manja kosa aloha ny azy, fa jusqu'à quand no mitotona? Zay no mahatonga anahy sady mamarana ny iny thème thématique voalohany iny hoe raha mitohy zao de mpanamoly no tafakatra eo satria ny mpanamoly aza ambakaina ary aza mieritreritra ianao hoe ny mpanamoly de le olona ery Ambodin'Isotry any na le hoe eny Antohomadinika, misy koa mpanamoly mihaja, mi-arpenter ny kabinetrana ministera, kabinetrana présidence sy ny karazany, misy zany. Mila mandinika mafy ianao vahoaka malagasy, ndao sy ialahy, miavia moa lahy. Eny ary an, fa ela koa zay avy hamalako izy an. Ny fanontaniana nisy fanontaniana anankiroa ato hoe efa mihozongozona hozy an, dia avy eo dia le anankiray le resaka hoe cortège présidentiel zany an, nandona nandona ino ty izy teo, nandona nandona an'le zazakely dia maty le zazakely. Zao an, marina tokoa fa efa mafanafana à gauche, mafanafana à droite ary hitantsika eo ny fivoaran'ny raharaha raharaha fa ny ahy zany aleoko tonga de mitodika any am'le Malagasy aho satria akaiky dia akaiky ny fidinana an-dalambe ary akaiky dia akaiky ny fanotranana ny ilay fitondrana satria raha dinihana fotsy miangatra le izy an, tsy hoe faly aho hiakapoka satria ny tena moa amin'ny maha mpanao gazety an'ny tena zany manadihady sy ny karazany de mahita hoe makany makany izy zany manomboka mandeha any am'le eritreretina dia tsy maintsy mitandrina mampitandrina an'le vahoaka ihany hoe aza adino ny mitondra an'le dehors Pablo, dehors Andry Rajoelina, de am'izay tsy dehors Naina Andriantsitohaina, dehors Hajo. Am'izay tsy sahy mitsangatsangana devant eo reny de eo ry tsay, fa raha vao mandefindefitra ianao vahoakany am'zany an, de tonga de miteny aminao fa vita ny drala manipulation any am-panidinana io, ary tandremo lesy, tandremo, tonga de miteny anao an'izay aho. Mihozongozona le izy, tena marina zany, ary satria raha maheno fotsiny ianao hoe mivory ary, mifampiantso fivoriana ary, mifamosaka alahelony ary, mifamiala mifamela heloka ny atsy, mifamela heloka ny à droite sy ny à gauche, dia mahalasa saina le izy. Ary rehefa hitambatra io zavatra io de ame bomba dynamite anankiray mahery vaika, ka io indrindra zany le izy no tonga amy lazaiko aminareo hoe tsy maintsy ho vita ihany ty zavatra ity an, fa mila mitandrina isika vahoaka. Ny amin'ny cortège indray dia ny cortège dia engagé ny responsabilité an'ilay chauffeur. Afaka mitory tsara mihitsy ianareo zay voatotoana am'ity, na voadona zany, na naratra, na maty, satria ny mety hiteny nareo hoe aa maty kenamaso zay fa nomena vola, nomen'ny fanjakana vola, voakarakarany am'izao. Tena tsisy ifandraisany zany tompoko, tsisy ifandraisany zany, fa tena engagé ny responsabilité a ny lay mpitondra nitondra an'le tomobile, le fiara ao anatin'izany zava-drany ny zany no antsoina hoe karazana, raha ny expert miteny an'izany amy resaka eo anatrehan'ny lalàna zany, de karazana homicide involontaire zany ho an'ireo manana maty avy amin'ny article 319 amin'ny code pénal no ahitana an'izany, pour maladresse, imprudence, inattention, négligence, inobservation des règlements. Zany tokony jerena ao anatin'le izy. Na izany na zany, déclaré civilement responsable ihany koa ny fanjakana, ka azony ny vahoaka atao zany a no mijery ihany koa ny amin'ny reto nahantra indray, naratra indray, amin'ny code pénal 300, article 320, pour défaut d'adresse ozy ny expert sy ny précaution, déclaré ihany koa civilement responsable ihany koa ny État ao anatin'izany koa. Afaka mitory ireo vahoaka ireo raha zay le fanontanianareo am'le cortège aloha zany. Ny tenako moa tsy de mahay lalàna loatra satria tsy expert am'izany aho, fa zay no tadidiko hoe misy any amy code pénal 319 any ny resaka article 319 amy code pénal, ny homicide involontaire, de misy ihany koa ny atao am'le hoe défaut d'adresse sy ny précaution zany am'le resaka fikarakarana an'le fiara. De dans les deux cas, 319 sy ny 320, dia engagé ny responsabilité ny État raha vao resaka civil responsable koa. Nefa civilement responsable moa dia resaka dommage sy intérêt ary préjudice subi no resaka amin'io, ka raha olona maty zany, raha mbola zazakely na hoe tsy haiko ka nana nahay fianarana fotsiny izy tany am-pianarana, donc manana avenir doré zany na assuré, de azonao calculena aman-tapitrisany, aman-tapitrisany maromaro an. Problema malagasy manko matahotra miady amy fanjakana, fa tsy tokony hisy atahoranareo ny am'izany. Inona indray fanontanianareo alohan'ny hamaranantsika azy? Fa za io manko mbola hivory a, tsy haiko hoe aiza ny ekipa am'izany na ahoana. Tsy sahankitihana io fa miara-simba ireo. Ie, marina be zany. Tsy ho saky ny Andry Rajoelina mihitsy ny hikitika amy Pablo Escobar, satria hiara-potika ry zareo, ary tsy afenina fa samy ino moa ty filaza azy, sokina mifankahita bengo be bendy, ahoana ny filazan'ny Bona Malila azy eo, bendra. Ahoana ny filazanao azy eto? Baona malilo? Bentra? Azafady tompoko, aiza no nanaovan'i Baona malilo azy teo? Sokina mifankahita bentra hozy izy le dala zay. Bon, ok ary e. Mamelà aloha ny androany fa amin'ny lahady indray tsika, raha sitrapon'ny Tompo mifankahita eto dia tohizantsika. Suzana aloha alefantsika dia any Stone. Ndao. Ho antsika rehetra izay mihaino androany an, mba ampitapitao amin'ny sakaiza namana aman-tsakaiza sy ny akama fa amin'ny lahady an, hanao édition spéciale mihitsy aho amin'ilay resaka hoe amin'ny fandraisana anjara amin'ny politika frantsay isika satria amin'ny sabotsy hisy fihaonana lehibe ataon'ny akama, fanapahan-kevitra lehibe ho antsika izany an, ka dia sokona mifankahita bainitra ka manentana antsika hihaino izany satria manana tanjona isika Malagasy ao anatin'izany, entre autres hoa raha mba hoe mi-peser tsara isika Malagasy ao anatin'ilay balance an'ilay élection an, mba mety mba mahita isika hoe Malagasy anankiray na maninona moa raha roa no lasa tafiditra ao anatin'ny gouvernemanta frantsay. Mampamangy ary an, veloma daholo tsika mianakavy tompoko an, ndao areo.